atao tso presto kvavy efatra mbropolo ora zay tsisy jiro tamatavy tsy azo ekena tsisy autorité mivolana firy autorité miaraka amin'ny fitondrana io tsisy magnazava amintsika satria tsika tsy ajainy fitondrana io vola 500 millions d'ariary tsy hananany fanjakana io ivatsiagna carburantsika mba mazava tsika mijaly olo managna restaurant potiky sakafo tsy olo jiaby managna groupe ny olo miasa amin'ny cyber ny olo miasa amin'ny coiffeuse coiffure amin'ny aligny mijaly ny olo satria me morongatra ny tsy fandriam-pahalemana areo ihany koa ny orinasa tsy afaka miasa amin'ny tokony izy tsy azo ekena zainy ahafantatsika fa tapoky fatapirenena fa misy détournement maro agnatin'ny jirama dia le olo madiniky gadraigny fa le maventy le trondro maventy magnina tsy tenenana mihitsy magnino tsisy mahasamyteny jusqu' amin'ny 50 million de dollars isan-taogna vola angalarin' zare tsy azo ekena zany teo valomarsa tonga midododo amintsika tia ny fitondrana tsy mila zarena atsika magnano fetiny valomarsa mandany vola misy firy milliard vita avakagny tsy payena jiramantsika avake ihany koa ny diborano atsika rehefa avoranandro satria tsy mbola misy mihitsy programma mazava hoe amboarina canalisation tamatavy canalisation vita takao canalisation nataoko za ministre de travaux public na za benytanàgna zay ny raha mbo misy akao tsy azo ekena zany toko lastoko vavy tsy fagnajagna atsika io fa samy mano samy mijoro samy mivolagna sotra toko lahy mankasitraka toko vavy voilà ok amin'ny RN2 tsika zao a hitantsika io lavaka io a tena potika tanteraka ny RN2 a betsaka zay zavatra ny resany gouvernement zay a zavatra ny teneny filoham-pirenena zay momba ny route national fa potika do ny route national ary anatin'ny dimy taona mandanakiray nataony iny a dia tsy ary sotran'izao ty lalana aty fa dia potika lava inona ny ato ny atony dia sotra fotsiny nahodikodina ny volan'ny fer zany hoe tsika zao dia mando vola rehefa mividy gazoal ianao a solika na gazoal na lasantsy dia mando vola amin'ny fer 10 milliards d'ariary isam-bolana farafa kely ny vola alohantsika zany tsika vahoaka io kanefany a 120 milliards d'ariary isan-taona zany a lasa izy nandritry ny dimy taona zay a tsy latsaky ny 600 milliards efa nisy ihany koa vola talohaa taloha tao a dia tsy hita satria nahodikodina tsy misy mba tatitra entina amin'ny assemblée nationale hoe natao inona ny vola amin'ny fer dia mijaly ny vahoaka dia mialafo ny vary mialafo ny solika mialafo ny zavatra rehetra eto madagasikara potika mihitsy ny fiainantsika anisan'ny tsy fahaizana mitantana no mahatonga an'izany fa tsy zavatra hafa toko lasy toko vavy ka dia tsy rary ny zavatra misy ankehitriny ary soa ihany mba eo ihany koa ny vondrona eoropeana dia milaza fa tsy hamatsy volan'ny lalana ntsony eto madagasikara fa dia satria raha tsy tantana ny fond d'entretien routier mampalahelo io ane mora tantanine tamin'nyzahako ministra ohatra dia mazava zero nitipolona ny tanjona tsisy lavadavaka tamin'ny RN2 tsisy lavadavaka nakany majanga zero nitipolona zany hoe tsy misy lavaka mora atao zany amin'ny volan'ny fer io na dia kely ny vola ndraindray a fa mora atao fa le tsy fahaiza mitantana mihitsy misongadina ary le fanapotehana ny firenentsika